Satgas Titan Taragas. Nentin'ny ditra. Nosoratan'i Souza Marie Yolande. Hovelomin'i Faniry, Sophie Ravelomanantsoa, Souza. Miaraka amin'i Christophe Rabearimanana, Tahirintsoa, Solofo José. Mandray feo, Mamy Andriamaroniaina. Manatontosa, Andry Raharison. Nentin'ny ditra. Rosalie no anarako. Tao Bekily no toerana niavianay. Mianadahy izahay no zanak'ireo ray sy reninay ary izaho ny zandriny amin'izany. Teo amin'ny faha 12 taonako dia be ny tsy nino izany satria sady lava aho no vaventy. Be tamin'ny tovolahy na mpandalo ireo na ny teo an-tanàna no nitsiriritra ahy. Ary nikasa ny haka vady nefa tsy nekeko sady nolavin'ireo ray aman-dreniko rahateo izany. Fa nisy lehilahy iray izay mpanao dabok'andro isan'ny tonga nandom-baravarana teo aminay fa nahare ny lazako. Neken'i dada sy neny ny hanambadian'i Robert ahy f'izany no anarany. Ary dia nanoa ny tenin'i dada sy neny koa aho ka dia nanaiky ny ho vadin'i Robert na dia mpiavy aza izy. Dia natao ny raharaha ary nivady soamatsara izahay ka nomen'i Dada trano iray izay mba hitoeranay. Toa ohatry ny tsy mampino ery Rosalie ity taonanao. Vao 12 taona? Fa ohatry ny efa antitra be ve ny fijerinao ahy? Tsy izany kosa e. Tsy izany fa ohatry ny hoe 20 taona. Eto mifanentana tsara isika roa. Izany? Fa hono tokoa Robert a! A? Ahoana no tonga dia nahalalanao ahy ka avy dia nangatahanao vady ahy? Ary tonga dia azoko mihitsy! Be Eny e, vazivazy. tsy fantatrao tokoa fa efa mpivezivezy tety Bekily foana aho ary tsy nisalasala aho nangataka anao ho vady raha nahita ny endrika amam-bika anao. Reko tamin'ireo manodidina fa efa betsaka izay naka anao izay nefa niala maina avokoa. Ka mba nanandrana koa aho. Dia tsy tianao akory aho izany? An! Tena tiako! Tena tiako tokoa ianao Rosalie fa aza matahotra. Dia vita araka ny fomba rehetra ny fanambadianay sy Robera. Lavidavitra moa no nisy ireo lavin-kavanay ka dia tsy nanatrika teo ry zareo. Asa tokoa na noho ny vola aman-karena nentin'i Robera no tena naneken'i Dada sy Neny azy fa dia tsy fanta-pototra loatra sy lavitra fiaviana izy fa nekeny. Teo akaikin'ireo ray aman-dreniko ihany izay no nipetraka. Efa-taona no nivadianay sy Robera. Efatra koa no isan'ny zanakay. Tena nanao tera-bitro tokoa aho. Soa ihany fa nisy an'i Neny teo mba nanampy ahy. Mpanao dabok'andro moa no asan'i Robert ka dia nandeha lava. Fa tamin'ny fotoana mbola nahabidiko ireo zanakay dia tsy nijanona ela loatra izy, iray na roa volana dia miverina. Ary nifanaraka ny tsy hiteraka intsony izay fa hajanona amin'izy efatra mianadahy. Ka dia nanantona dokotera aho mba hikarakara vatana. Nisy. Tena nisy tokoa moa ny vola teo am-pelatanana ka tsy nisy olana ny zavatra rehetra. Efa nanan-tokantrano aho vao hitako nisokatra tamiko ny varavaran'ny fahalalana rehetra. Nanana namana koa aho teo an-tanàna, izay efa zokiko lavitra, nanorotoro azy tena fiainana. Indrindra fa ny tokony hataon'ny tovovavy tahaka ahy, satria tonga teo amin'ny fahatanorana tokoa aho. Nitantara tamiko izao zava-panao nampilendalenda ny tanora toa ahy foana no nataon'i Laurence, izany mantsy no anaran'ilay namako, ary tena voatarika tokoa aho tamin'izany, fa mba te hanao ny fanaon'ny olona ary te hahita koa e! Noho ny asan'i Robert dia afaka nanao izay tiako rehetra aho. Nanana mpitaiza moa aho ka tsy nahasakana ahy ireo zanako fa nianteherako ny mpitaiza azy ireo. Dia nandeha nandihy foana izaho sy Laurence. Nanandrana nisotro koa aho ary voatarika ny hifoka sigara. Saingy rehefa eo an-toerana ihany Robert vao tsy sahy nanao izany aho. I Dada sy Neny kosa dia tsy noraharahiako raha mba niteny. Vizana nananatra ahy mihitsy angamba izy ireo tamin'izany. Tena arakaraky ny tombon'ny taonanao ity Rosaline paditranao an! Nefa olona efa manan-tokantrano ange ianao e! Nenareo koa dia menomenona foana isaky ny mifankahita izao. Fitiavanay anao ange Rosaline mbola itenenanay anao e! I Laurence mbola tsy manambady sy tsy manan-janaka ho sahanina no ianaranao? Jereo ange fa nareo zanakao aza dia tena ataonao atsirambina mihitsy. Dia mihevitra mantsy ianao fa tsy ho fantatr'i Robera mihitsy izao adalanao izao an! Sy nareo angamba no hiteny aminy vao fantany izany e! Jereo moa izany fiteninao Rosalie. Ray aman-dreninao ange izahay e! Heverinao fa ireo manodidina anao ireo moa ho faly aminao daholo, indrindra fa ireo naka vady anao nefa tsy nahazo. Shh! Ajanony any amin'izay koa izany resaka izany ka! Aa! Mbola zaza saina loatra ianao Rosalie ka tsy mitsahatry ny mananatra anao izahay. Efa 20 taona ve dia mbola ho zaza ihany f'nareo koa? Hay, mahatsapa tena fa efa lehibe ianao? Dia mipetraha olon-dehibe amin'izay ary e! Sady efa efa-tranaka izany. Ny tokantrano hajaina sy karakaraina tsara e! Shh! Aleo aloha hifoka sigara kely etsy an-tokotany ka! Maharary koa izany lohako izany. Eny ary ko! Dia ahoana izany ry Neny a? Dia handeha tokoa ve ianao? Ka tsy maintsy mamonjy ny zokinao any Iarivo aho ka. Mila fikarakarana izy fa tsy arany intsony ny fanaovan-draharaha amin'ny fianarany. Fa maninona moa raha Dada no mandeha e? Ohatra e! Dia atao aiza ary ireo fananantsika karakaraina eto e? Sady za re no nafaran'i Roger e! Dia efa ampihantaina mihitsy ny zanakareo iny ka. Andray! Lehilahy lehibe efa firy taona iny ve dia mbola tsy hahavita hikarakara ny tenany ihany? Aza manao izany re ianao Rosalie a! Tsy misy tombo sy ala ny fitiavanay anareo mianadahy. Sady ianareo koa anie no mba hany zanakay e! Ianao nalaky nanambady fotsiny fa raha mbola tsy nanambady ianao dia nalefa nianatra tany Iarivo ihany koa. Ka inona tokoa ary no nanekenareo ahy hanambady na dia vao 12 taona aza e? Hum! Ka hitanay fa efa tena jejo sy jefotra ery ianao ko! Ianao koa moa mirongaronga sady notsiriritin'ireo tovolahy teto amin'ny manodidina. Izany indrindra no tena antony nanekenay anao hanambady, sady tsy te hanan-dratsy re izahay e! Ary inona ny antony nanekenareo an'i Robert? Hay! Izy no hitanay fa efa matotra, tsy toa an'ireo nangataka anao teo taloha e! Fa aoka aloha izany ho any fa izao no teniko aminao Rosalie a! Za moa ity tsy maintsy handeha lavitra, dia ireo zaza ireo, aza atao an-tsirambina ireo zaza ireo fa asa anie izay hanaovan-dRobert anao raha misy mahazo an'ireo zaza ireo eto e! Sady mba endre re Rosalie a! Averiko indray fa tsy te hanan-dratsy izay. Sy eny e! Izany re Rosalie a! Tianay ange ianao e! Za tsy maintsy mbola ho tonga aty hamangy anareo. Sy eny hoa. Dia nandeha tokoa Neny. Na dia be teniteny ahy isan'andro aza izy dia nalahelo sy tsy nahafoy ny nilaozany indray aho. Na dia betsaka aza ireo anatra sy teny nataon'i Neny dia tsy nampiova ahy velively izany. Eny fa na efa nipetraka taonany tany Iarivo aza izy ka rehefa manoratra ho ahy dia mbola feno anatra ihany tao anaty taratasy. Nandritry ny roa taona nandehanany dia tsy mbola nitsidika anay mihitsy izy fa sahirana nikarakara ny trano novidiany sy ny fanomanany an'i Rose handeha hanohy ny fianarany any an-dafy. Nandeha teny ihany ny fotoana. Indray andro. Rosalia! Avia aty kely ianao! Ho avy e! Fa inona koa ary ity mitrerotrerona be ity e? Dia za indray no mbola anontaniana ny antony, a! Ay! Mama! Fa maninona ny vonoinao e? Lehilahy tsy vanona! Aza mody adala eo a! Sao heverinao fa tsy fantatro aza ny ataonao rehefa tsy eto aho. Tsy miteny fotsiny aho hatramin'izay, tsy misy firaharahianao an'ireo zaza ireo mihitsy Rosalie. Raha ny foko no ampariko aminay eto dia asa fotsiny! Fa aleo aloha andeha fa tsy mandrebireby. Lasa koa mandeha any e! Hahita hijanona intsony mantsy ianao. Ho entiko daholo ny zanako sy ireo vola rehetrarehetra ireo. Dia ho any amin'i Neny any Iarivo aho. Tapa-kevitra rangahy fa tsy hijanona eto intsony aho. Mangana sy nivotovoto tokoa ny endriko tamin'ny famonoan'i Robert ahy. Ontsa tokoa Dada nahita izany ka tsy nanakana ahy raha handeha ho any amin'i Neny aho. Ary tsy nangataka andro intsony aho fa efa tongotra mby an-dakana. Nentin'ny fo mafana koa moa e! Todisoa teto Iarivo izahay dimy mianaka. Fa nisedra olana kely teo amin'ny fitadiavana ny trano nisy an'i Neny. Tonga eto Ivato aho tsy. Eto akaikin'ny tsenan'i Ivato eto hono araka ny filazan'i Neny no misy ity trano ipetrahan-dry zareo ity e. Dia iza amin'ireto olona maro be ireto nefa no mety hahalala azy ireo? Atoandro koa ity ny androko. Efa noana koa izao ireto zanako kely ireto. Aleo aloha hividianana sakafo ato amin'ity hotely ity ry zareo ka. Dia avy eo indray manontany olona. Aoka aloha hisakafo miadana eo izy telodafy izay sy faly kely dia hitazatazana eto ivelan'ny hotely eto. Sao mantsy mba misy hirika hahalalana ny misy an'ny trano itoeran-dry Neny amiko. Ny masoko ve no mandroroa sa tsy Rosalie ve itsy tazako mijoro eo anoloan'ny hotely iray itsy? Aa, tena izy mihitsy io ka. Andraso atonoko. Ary tena variana be anie izy izany e. Rosalie! Rosalie! Iza koa izany miantso azy izany e? Oay! Neny! Fa maninona eto ianao sy ity zazakely? Neny! Faly be aho nahita anao. Efa adiny firy izao izay no nitady anao? Ary aiza daholo ny sasany? Aiza ny ankizy sasany? Mbola misakafo ao ry zareo ka. Fa ahoana Rosalie izao tonga tsy mampilaza izao a? Tsy aleo any an-trano isika miresaka tsara e. Hita Neny e! Mbola reny reny mangana amin'ny endriko ireny ny vono nataony tamiko. Mba ratsy famono koa nge retsy izany Robert izany e! Sady tsy misy fanazavan-dresaka mihitsy nge ry Neny e! Avy dia daroka be ny nataony ahy. Aty amin'ny lamosiko aty ary mbola misy reko manaintaina mihitsy. Dia ahoana hoy rainao nahita an'izao? Tena tezitra mihitsy izy ka. Ary nandrisika ahy handeha ho aty koa aza izy. Hay! Fa Robert koa nge Neny lasa e! Lasa? Lasa aiza? Tsy haiko. Vao lasa izy dia ino koa izay dimianaka no lasa. Aa! Mahasorena ahy koa izany toetran-dRobert izany ka! Ary tsy hoe zaza tsy tiana koa akory ianao ka avela ho vonoiny foana any. Mipetraha aty e! Ny trano koa ity malalaka. Tena goavana tokoa ity izy ity ko! Misy efitra firy izao ity? Telo ny ambony dia telo ny ambany. Andraiky ireto zavoka. Ary tena maroroka be ry zareo a! Nefa vao 2 taona fotsiny izay no tsy nahitako azy dia efa jereo ange ry le faly kely e! Efa olon-dehibe ery ireto izy. Izany tokoa. Fa aleo aloha ary Neny andeha saika kely fa tena mafana be aho izany ka. Ay, ndeha ary e! Atsy ny ladosy. Ary tena mahafinaritra be aty Antananarivo ry Neny e! Izany tokoa aloha e! Fa ianao izao efa mihalehibe ihany Rosalie ka mba hendre tsara amin'izay e! Hum. Efa iray volana tokoa iny nandehanan-dRosé nianatra any France a! Izany tokoa. Tsy fianarana fotsiny koa ange no ataony any fa sady miasa izy e! Hay! Fa izao ry Neny a! Maninona isika enina mianaka raha mba mandeha mitsangatsangana kely e? Tsy maninona ka! Ah, sady tena hahafaly an'ireto ankizy ireto izao ny hijery an'ity gidro any Tsimbazaza. Na za koa aza izao ry Neny mba ho faly hahita an'izany ko. Hay, ianao ity koa! Eny e, dia mbola ho any Ambohijatovo tsika dia ho any Antaninarenina koa. Hum, andao ry Neny a! Andao amin'ny alahady izao isika dia efa handeha, izany a? Tsy maninona ka andao e! Fa loza iny ity lazainao Rosalie? Izany ve dia loza ry Neny a! Andray! Dia zanakao naterakao izao ve ko tsy avelanao hiantso anao intsony hoe Neny? Ka ianao ange no antsoin'izy ireo hoe Neny e! Mba soa tsy rariny izany Rosalie a! Jereo Neny ange e! N'inona e? Tsisy olona mino mihitsy hoe zanako ireo! Ka dia izay re ry Neny a! Ah! Eny indray ary e! Taraiky be ny ianao izany vao tonga Rosalie e! Efa amin'ny 8 alina anie izao e! Mbola niaraka kely tamin'ilay namako izay aho e! Ha! Dia efa hadio aloha ity mody alina ity aty Antananarivo e! Sao hitanao loza! Ny olona ange amin'izao efa tena miharatsy bibibiby loha mihitsy e! Tsy eny re ry Neny a! Androany ihany re e! Ah! Fa aleo aloha hatory amin'izay ka! Fa angaha tsy hisakafo akory ity ianao? Efa voky aho ka! Tafandrimandry ry Neny a! Tafandrimandry ary ko! Rosalie a! Sao mba hanimba ny fahasalamanao ity fifohana sigara be loatra ity e! Nijereko tsara izao an, fa tena tsy maty afo mihitsy ianao. Misy zavatra mahasorena ahy izany ry Neny a! Ah! Dia izay no mahatonga anao toy izao. Isan'andro aho izao iray paquet maharitra mandra-paharivan'ny andro. Hay ve? Hum! Dia anarany fotsiny mba miasa ity ianao Rosalie fa dia tsy mbola hitako izay tamingan-javatra mba nividianao azy efatra mianadahy zanakao. Ka tsy efa andefasan'i Roger foana ve ry zareo e? Ny any aminao no teneniko e! Marina tokoa fa Roger no miantoka ny fianaran'ireo zanakao ireo, ny fiainany manontolo mihitsy aza. Tsaroako tsara, niaraka afaka BEPC izy dahy kely nefa dia tsy mba teto akory ity ianao reniny mba niara-nifaly taminay teto. Ary tsy mba nanome n'inon'inona azy ireo akory, nefa mba mikarama ihany. Sy neny koa dia faly nianakiana foana eto. Ny anao koa angaha moa tsy ny handeha foana mandositra ny ataonao rehefa mba misy anatra ataoko anao e! Ndiana dia mieritrereta. Fa dia inona tokoa ry Neny no tena ao an-tsain'iny Rosalie iny e? Tsy tia anay izany ve izy e? Dia asa mihitsy re Robena a! Manan-dreny mbola tanora nareo e! Ss, raha mbola tsy te hantsoina Neny maninona no môlamôla niteraka e? Ss, Soa ihany fa nitsahatra hatreo amin'ny faly izay fa raha mbola niampy a, dia eo ianao no tena sahirana teto, marina moa? Manjary mikotrika indroa. Eh, nga hita re anako, rehefa manana ny maditra. Manaraka am-bokony fotsiny eny e. Soa ihany koa fa mbola matanjaka ianao tiako. Raha tsy nisy anao sy dadatoa Roger angamba dia ao asa mihitsy izay niafarana efa. Manana ray sy reny tanora sy tsy miraharaha sy tsy mivaky loko. Aoka re izay Robena a. Aleo azy ihany izany. Fa izao fotsiny ny teniko anao an. Endrey tsara nareo ary mazotoa mianatra. Rehefa tafita nareo, ho menatra eny foana na reninareo tsy miraharaha anareo, na rainareo tsy mivaky loha aminareo io. Marina tokoa izany ry Neny e. Ny valibabe natolotray ho anareo nikarakara sy lany mondron-kery taminay dia ny fahendrena sy ny fiezahana ny fianarana sy ny fiainana mihitsy e. Fa angaha hanasa olona betsaka ianao Rosalie? Ka mba faha-30 taona kosa ve ry Neny dia avela handalo fotsiny a? Hay! Manam-bola kosa ianao hankalaza izany ka. Dre, tsara mpiantoka ry Neny a! Ary andraso fa ho avy eo izy amin'io fotoana io. Hum, fa jereo Neny ange ity akanjo ity e! Hum, tsara e! Hum, tsara tokoa izany ko! Dia hono hoa, ohatrinona izao no nividianan-dry an'iny? 100 000 fotsiny e! Hum, fa tsy ratsy koa ity kiraro ampiarahako aminy ity an! Hatray! Eny e! Ianao tokoa moa ve hanao zavatra ratsiratsy e! Ireny ara-damaody sy lafo vidy ireny avy ny zavatra rehetra any aminao. Nefa ireto zanakao, na ba kiraro iray aza tsy novidianao ho azy ireo tamin'ny karamanao hatramin'izao. Ka izy kosa ange ry Neny manana tsara noho izaho e! Eny e! Ianao ve moa tsy hahita ho lazaina foana raha mba ilazana an'izany e! Fa aleo aloha aho andeha hikarakara amin'izay fa variana fotsiny eto aminao eto ko. Lasa aho. Ndao ary e! Tsy hisy tany hiainana indray androany fa hilanonana ny tanora. Hum. Tsy atao hataitra intsony izany Roseline. Aleo hanararaotra fa mbola tanora e. Ary hono tokoa nankaiza i Miora sy Faly? Ko tsy lasa nanao akory izy dahy reo? Ah, eny tokoa, marina izany fa hono hoa Roseline. Ahoana izay? Tena mazoto ny handeha hanohy fianarana any Frantsa ihany ve ianao ity e? Tena mazoto aho fa Robena angaha tsy mazoto indray e? Ah, mazoto aho ka mazoto aho. Fa mieritreritra azy dahy aho hoe Rehefa lasa tsika dia ahoana izao izy ireo? Eto amin'i Neny izy ireo ka. Eny e, fantatro izany fa aa atahorako hampijalian'i Rosalie eto izy ireo ka. Neny ve dia hamela azy da hampijaliany eo e? Tsy iza no mahita ko. Ko raha tsy miantoka azy izy ko. Fa tenenina ihany aloha Neny e, alohan'ny handehanantsika e. Fa Robena ve mba tia an'i Rosalie? Oay, fa ry niteraka antsika ange ka tokony ho tiantsika rehetra e. Sa tsy marina izany hoy Roseline? Marina tokoa izany e! Miombon-kevitra aminao tanteraka aho. Fa iza indray iny tovolahy kely iny Rosalie? Izy iny ilay noteneniko an'i Neny e! Zanaka mpanankarena be iny a! Any Soraka ry zareo no mipetraka ary i Hajo no anarany. Hum! Iny ve Rosalie tsy vao 20 taona mihoatra kely ah? 25 taona izy ka. Dia zandrinao lavitra be nge izany e! Tsy midika inona intsony izany taona tsy mifanakaiky izany ry Neny a! Rehefa mifankatia ny ankizy dia izay, vita! F'izao ry Neny a! Rehefa tonga eto i Haja dia mba teneno kely izy efatra mianadahy tsy izy hivoaka ny trano. Andray! Fa nahoana Rosalie a? Fa soa hamoa tsapony eo tsinona ko. Dia efa an-taonany maro ve izy ireo Rosalie tsy navelanao hiantso anao hoe Neny? Dia mbola hamoa-tsapony iny indray e! Ianao ity koa mba loza ka! Efa tsy firaharahiana an'ireo zaza ireo mihitsy. Neny a! Tsy maintsy hidiako aman-trano ao ihany izy ireo sao hampidi-doza ahy eo mason'i Hajo eo ka! Na ho ela na ho haingana anefa dia tsy maintsy ho fantany ihany hoe efa niteraka efatra ianao. Ka amin'izao aloha tsy tiako ho fantany izany e! Eny indray arako. Tena sariaka be mihitsy ny reninao Rosalie a! Sy neny indray dia izany foana e! Sady vinatony koa nge ianao e! Dia tiany! Fa i Haja. Ahoana akia chérie a? Fa rahoviana amin'izay hoa ianao no hiroso e? I Dada mantsy ho avy ato ato dia tsy tiako raha fantany ny fiarahantsika nefa tsy nisy fomba akory. Aza matahotra Rosalie fa tsy maintsy atao izany e! Aza matahotra ianao. Sady hitanao fa vao herintaona izay no nandraisako io tranombarotr'i Papa sy Maman io. Ka aoka re aloha mba hanangonangona e! Sendra izay ary e! Dia manantena ary Haja a! Aza matahotra re rahavako ô! Tsy hamitaka anao izany aho ah! Han! Sambasamba mba nahita anao nanasa lamba Rosalie. Ska lamba tsy tiako ho sasan'ny mpanasa ireo e. Zay angaha? Manimba lamba tsara fotsiny ireny mpanasa ireny nefa mba omena vola ara-dalàna ihany. Hay ve? Fa hono hoa Rosalie? Ahoana izay ry Neny? Fa rahoviana ihany ity raharahanareo sy Haja e? Araka ireny filazanao ireny manko ohatry ny hoe afaka iray volana dia atao ilay izy ko. Tsy mbola mba manangona ny hoenti-manatanteraka izany re izy ry Neny a! Hum! Dia hono hoa? Dia raha hisoratra ianao sy tia Haja dia ahoana ireo zaza ireo? Ary maninona tokoa moa raha atsanganareo sy Dada izy efatra mianadahy e? Inona? Sady za sy Robert koa tsy vita soratra rahateo. Hampaninona anay moa izany e? Fa na ho ela na ho haingana ve Rosalie dia heverinao fa tsy ho fantatr'i Haja anao ny maha zanakao azy efatra mianadahy? Ssss! Rehefa tsy ao an-tokantranonay, tsy sary zao azy izy ireo, inoako fa tsy haninona amin'izany izy e! Eny hoa! Ianao ve moa ho resy dohika amin'izany? Fa andeha aloha ka, lozako ndry! Manahoana Rosalie? Manahoana i Haja? Efa ela be nga ianao no niomana? Ay, ialako tsiny Rosalie fa somary taraiky kely aho. Mbola nisy zavatra nokarakaraiko izay hoa. Eny e, tsy maninona izany fa. Fa ahoana e? Tsara fotsiny ianao rehefa tonga. Fa hono hoa Rosalie a? Ohatran'ny hafahafa izany ange ianao e. Malomalok'endrika izany. Fa marary ve ianao e? Sy tsy marary ary aza fa mieritreritra lava ny amintsika a! Sady tenenineny foana koa aho hoe rahoviana ihany hono no atao ny raharaha? Hay ve izy izany e! Mampiomehy. Aza matahotra nareo aho f'efa tsy ho ela intsony hoa! Fa zao e, ho aiza aloha tsika izao e? Aiza no tianao? Ndao eny amin'ny restaurant eny Ambohidratrimo e! Dia avy eo mankeny amin'ny boite eny Andraharo. Zoma ange androany e! Hay tokoa moa! Aa! Mahafinaritra be indray izao eny androany a! Raikitra izany fa ndao e! Efa niera tamin'ny reninao? Sy efa niteny aho fa ndao e! Raikitra ary e! Mipetraha ianao Rosalie a! Ie, fa raha azo atao dia mba ataovy haingankaingana izay zavatra tianao holazaina ry Neny fa mbola misy fotoana vonjeko amin'ny roa a! Fotoana amin'ny haja? Eny e, tsy mampaninona izany e! Fa na dia efa natakalonao an'izany rehetra rehetra izany aza ireto zanakao ireto dia tiako ihany ny milaza aminao fa andeha ho any Frantsa any amin'i Roger izy mianadahy hanohy fianarana any. Hay, tsara izany. Ndray? Dia rahoviana koa Miora sy Faly no handeha? Andray Rosalie a! Loza loatra anie ny tsy firaikanao amin'ireo ankizy ireo e! Tia tena ianao Rosalie. Ka zaranao mihitsy ara zany hiala eto daholo ireo zanakao ireo mba hanatanterahanao ny sitrapo ratsinao? Sitrapo ratsy ahoana ry Neny a? Marina izany e! Olona tsy tia taranaka. Naninona re ianao nomen'Andriamanitra taranaka toy izao e? Nefa olona tsy tia sy tsy miraharaha taranaka. Tsarovy anefa Rosalie izao teniko izao an! Fa mbola hanenenanareo ihany izao tsy firaharahianareo an'ireo ankizy ireo izao. Ssss! Ny sermon nataon'i Neny ve tsy izany foana e? Izany an! Ssss! Aleo koa handeha amin'izay ka! An! Dia soavadia arako. Dia tsy noraharahian'i Rosalie mihitsy ve ry Neny izao andehananay any an-dafy izao a? Dia izany efa nolazaiko teo izany re ny teny ry anaka. Nefa na tsy mivaky loha aminareo aza izy dia aza malahelo foana fa mbola eto za sy dadatoanareo izay hitaizanareo rehefa tonga any France. Ny fahendrena hatrany atao loha laharana Robena a. Dia anaro tsara koa Roseline zandrinao a. Mahaiza mifankatia sy mifanaraka tsara nareo dahy ny lavitra any. Ary ekeo foana izay fananaranao omen'i dadatoa Roger dadatoanareo. Aza matahotra Neny fa tsy misy ataonay raraka tany ireny anatra rehetra nomenao anay ireny e. Fa ny amin'izy dahy ry Neny dia mba teneno tsara Rosalie tsy hampijaly azy ireo a. Sady izy izany hanambady izany. Aza matahotra raha ny amin'izany indray ianao Robena a. Tsy havelako hiteny na hikapoka an'ireo zaza ireo mihitsy izy. Sady rehefa hanambady koa ve izy tsy hanaraka izay ho vadiny any e! Aleo koa izy handeha any, manata-bava eto fotsiny. Izany tokoa mantsy ko! Hanjary hampalaky antitra an'i Neny eto fotsiny izy raha mijanona eto foana ko marina. Manahoana Rosalie? Manahoana i Haja? Fa maninona koa izao no vao tonga? Eh, Ialako tsiny kely fa somary taratara kely aho. Mbola nisy zavatra novonjeko izay hoa. Amin'ity andro alahady? Aza dia saro-piaro re ry Rosalie fa tsy tany amin'ny vehivavy hafa izany ange aho. Ianao ihany no tiako fa aza matahotra e! Tsy tianako hatramin'izao mbola tsisy fombafomba ataonao ihany. Efa menatra an'i Neny mihitsy ny olona amin'ity andraso andraso lavanao ity. Aza matahotra intsony hoa nareo fa efa tsy ho ela intsony izany. Ary rahoviana indray ary e? Ary aza dia milongolongo ohatran'io re ry Rosalie a! Rehefa tafaverina avy any Suisse angaha dia atao ny mariazintsika e! Fa handeha ho any Suisse angaha ianao? Hum! Tsy izany fa misy fiofanana momba ny asa ataoko any mba hanatsarana bebe kokoa ny fomba fitantanako an'io varotra ataoko io. Dia maninona raha entinao any aho? Rosalie a! Tsy hitsangantsangana ange akory no ataoko any e! Sady 3 volana fotsiny aho dia miverina. Se indray ary e! Rosalie nge miandry foana e! Ka zany ange ny tena itiavako anao ty e! Mahay miandry! Sady ze maharitra koa nge vadin'andriana e! Tsy heno hoa e! Ary hono hoa, mba afaka mangata-dalana kely ve aho Rosalie a? Fa andeha sahady koa ve i Haja e? Za efa saika hikarakara sakafo kely ho antsika anefa. Ka tsy izany fa mbola misy zavatra kely tsy maintsy ataoko izay ry Rosalie any an-trano a! Ka aleo amin'ny manaraka izany fa tena maimaika aho izao e! Tsy eny ary e! Izay fa velomy Rosalie. Ah, velomy Haja. Fa lasa sahady angaha ry Haja ndry? Mbola misy mamaika azy hono e! Fa ny aminareo tsy mahamaika azy. Tsy fanomanana ny hoavinay daholo nge izany e! Eny hoa e! Fa zao nge Rosalie a! Hum? Andeha rahariva nge Robena sy Roseline e! Ay e! Dia efa milaza aminao aho fa hanatitra azy ireo isika. Ny rainao koa moa ity mety tsy ho tonga intsony angamba mba hoe hanatrika ny handehanan'izy dahy sy hitso-drano. Za koa ngamba ry neny tsy ho afaka amin'izany fa tena marary izany lohako izany ka. Marary amin'ny fieritreretany ry Haja? Za aleo mihitsy aloha andeha hamonjy fandriana e. Rosalie a! Ahoana ry neny? Sambasamba ny ravatoandro ianao fa io misy taratasy ho anao. Sy nanao tsy salamalama aho dia nangataka ny hody e. Hum. Taratasy avy aiza koa ity? Tsy haiko fa dia io e. Aleo aho hiakatra ry neny a. Eny ary ko. Izaho koa andeha hanao raharaha. Ary taratasy avy any amin'i Haja izy izany a. Aleo hoe ho vakiana. Ho an'i Rosalie keliko, mamangy. Mety ho gaga angamba ianao Rosalie eo am-pandraisana ity taratasy ity, satria vao omaly isika no nihaona. Hum. Eny, tia anao tokoa aho Rosalie, nefa tsy afaky ny hanambady anao. An? Tsy afaky ny hanambady anao. Satria tsy eken'i Papa sy Maman ny hanambadiako anao. Andray. Ary izy ireo no nandefa ahy ho lavitra anao aty Suisse, ary tena hipetraka aty mihitsy aho. Sady efa misy zokiko vavy mipetraka koa aty. Aza dia omena tsiny betsaka aho Rosalie, fa tsy anjarantsika angamba ny hivady. Mitsodrano anao aho hahita izay ho anjaranao. Ary mba mangataka tsodrano koa aho Rosalie. Veloma, hoy i Haja. Lehilahy tsy vanona, mpamitaka, maivan-doha. Landry ô, f'inona koa tsy mahazo ahy e? Vao mainka marary be koa izany lohako izany. Ah. Iray volana sahady izay no nahatongavantsika teto Paris. Toa ohatry ny nofinofy izany fahatongavana eto izany Robena e! Ohatran'ny nofinofy tokoa a! Hafa ihany tokoa ny aty amin'ny tany mandroso ko! Maoderina be daholo mihitsy ny zavatra rehetra. Fa ny tena mahafinaritra ahy koa Robena dia i Dadatoa, tsotra be sy tia antsika izy. Mifanohitra be mihitsy amin'i Rosalie renintsika e! Dia izy daholo no miantoka ny fianarantsika ko! Vady izy tsy mbola manambady foana e! Sa dia tena efa nahazo ny fombam-bazaha tanteraka sa tsy haiko? Hoe ahoana izay Robena? Ny vazaha hono Raozy a, misy tsy te hanambady mihitsy fa aleon'izy ireo tokan-tena hatrany eny. Betsaka mihitsy zareo no manao an'izany e! Raha ohatra aloha Robena tsy miandry 30 taona toy izany aho vao hanambady. Dia firy taona tokoa Raozy no hanambady raha izany? Ihomehezanao indray an! Ka ny ahy tsy tiako hoe efa lehibe vao hiteraka ko. Eny e, marina tokoa izany fa ndao amin'izay tsika andeha hitsangantsangana ka. Sady mba tsy mianatra koa androany. Ndao ary e! Hafa ihany Rozy ny aty amin'ny tany efa mandroso ohatr'itony a! Ie, jerena eto ny fihezinezin'ny trano sy ny firentirentiny e! Ireo toeram-pivarotana ihany koa. Mahagaga e! Ary ny findran'ny fahazaran'i Dadatoa koa Robena a! Ndry, fahazarana ahoana koa izany? Ka ianao nanjary niantso ahy hoe Raozy fotsiny, toy ny fanaon'i Dadatoa ka! Hay ve izany e! Ka mahafinaritra ny mifofoy ange ny hoe Raozy e! Sa tsy tianao izao ny antsoina ohatr'izany e? Aa ka! Mahafinaritra ny sofiko ihany koa. Ary betsaka Malagasy tokoa eto Paris e! Ny saiko izao an, efa ho folo no nifanena tamintsika androany. Marina e! Raobe ity koa mahatsikaiky. Hay laozan'ny manisa Malagasy fotsiny ety an-dalana. Fa Raozy ve tia raha manana namana gasy tsika sa? Izy ohatr'izany indray ve e? Nefa aiza no hisy namana? Aa, izay mifanena amintsika ety dia avy dia resahana ko. Ko raha tia tsy gasy. Sérieux Rose ko manana ny antsy. Avy dia arabaina amin'ny teny gasy dia raha tonga dia mamaly ny tenintsika dia gasy izy izay. Ny eny indray arako. Inty eny misy. Sa ve Robena? Lasa izao e. Tena nahafinaritra iny fitsangatsanganana androany iny an! Zany e? Sady nahazo namana gasy roa be zao. Iza avy moa ny anaran'izy ireo teo? I Sandrine sy Jimmy an, Jimmy. Fa ohatry ny tsy mampino hoe malagasy ilay Sandrine. Izaho nihevitra fa karana mihitsy izy. Isika adala nipetrapetraka teo amin'ny jardin iny dia niteny gasy foana. Izy teo akaikintsika teo. Dia avy dia nanantona izy ary dia niresaka tamintsika. Tena mahafatifaty tokoa aloha izy iny e. Efa telo taona hono nahatongavany teto Paris ary miasa amin'ny restaurant iny. Humm, fa ny ahy ireo fitafiana nanaovany no tena nanaitra ahy. Sady tsara be, manendrika azy avokoa. Vao maika mampihiratra ny hatsaran-tarehiny. Tsy ianao koa ange raha manao fitafiana ohatr'ireny angamba tsy haiko lazaina intsony ny hakantonao e. Marina e. koa. Marina e. Ianao sady lava no vaventy. Ny volonao olioly no sady lava ary mbola manoatra lavitra noho ny hatsaran'i Sandrine ange e! Mahito lazaina eo indray ianao, be dokadoka aok'izany. Omena hatreto foana amin'ny farany, na dia isika ianadahy ihany aza no eto. Eny ary re ry Rosary kenatra a! Ary sao adinontsika ary aloha ilay fotoana nomen'i Jimmy amin'ny heriny androany e? Eny tokoa, izy moa no haka antsika eto amin'ny fiara? Aa, izy mihitsy. Fa aleo aloha hijanona amin'izay izany resaka izany fa aleo ny fianarana no atrehina. Aleo tokoa aloha handeha hamonjy ny efitranoko aho fa efa alina izany andro izany. Lasa Robena. Eny ary e. Manao ahoana Jimmy? Manao ahoana Rose? Hay ianao no mitady anà? Tsy nilaza mihitsy mantsy dadatoa raha niantso aho teo ko. Mahafinaritra sady be vazivazy ery ilay dadatoa anareo iny a. Marina izany. Fa aleo aloha haka zava-pisotro kely ho anao vetivety fotsiny aho e. Aa, aza dia misahirana re Rozy a. Izay fotsiny. Ka ataovy ary e. Mazotoa. Ary aiza Robena? Lasa niaraka amin'i Sandrine izy. Nitaona ahy izy nefa tsy afaka aho fa mbola misy zavatra ataoko kely. Sao dia manapaka ny zavatra nataonao koa ary an? Aa ka, tsy maninona re e. Ka inona hono ny vaovao ry Jimmy? Hum, vaovao tsy dia misy loatra e. Fa hono ary Rozy e? Hum. Dia rehefa vita tokoa ve ny fianaranareo aty dia miverina any Mada nareo? Izany tokoa. Telo taona no ianaranay aty. Fa ianareo tokoa moa mipetraka aty mihitsy e? Vao folo volana izay. Ary eny e, hipetraka aty koa aho sady efa aty koa nge ny asako e. Hum. Raozy a. Ahoana izay? Nareo dahy ve mety ho. ho afaka hamonjy an'ireny trano fandihizana ireny e? Tsy haiko. Fa mbola tsy nandeha tamin'ireny mihitsy ve nareo e? Tena mbola tsy nandeha mihitsy. Ay, ka zao e. Teneno Robena rehefa tonga eo dia amin'ny sabotsy izao. Fa izahay tsy maintsy miera amin'i dadatoa dia rehefa tsy avelany izay dia tsy handeha ihany koa. Eny e, marina izany. Mahafinaritra tokoa rehefa mahay manao ray aman-dreny toa anareo izao ny tanora ankehitriny. Fa tsy hanao mokon-doha fotsiny, nefa any an-kady ihany no hiafarana. Mampalahelo tokoa ny hafitsiky ny tanora ankehitriny ry Jimmy a! Izany mantsy hoa. Zaza vao 12 taona na 14 taona dia efa mahay manao firaisana ara-nofo. Ary ireo mifoka sigara sy misotro toaka moa dia efa tsy lazaina intsony e! Fa hono ary Rozy a, firy taona moa izao ianao raha tsy mahadiso? 18 taona aho izao. Zaza tsara taiza tokoa nareo ka! Matoa mbola tsy miraika amin'ny fanaon-dratsin'ireo tanora ankehitriny. Ny ahy ry Jimmy rehefa manan-tokantrano ara-dalàna aho vao manao izany firaisana ara-nofo izany. Ary raha izay olona hiaraka amiko indray, inoako fa ho tonga ho azy izany fa tsy mila ho tadiavina velively. Eny e, marina tokoa izany Rozy a. Ny zazavavy tokoa mantsy amin'izao fotoana izao dia mitady lehilahy fa tsy ireo lehilahy intsony no mitady azy ireo. Fa aleo aloha ampiana kely ireto zava-pisotro ireto e. Dia avy eo indray tohizana ny resaka. Dia izay voalazako anao izay Robena ny tenin'i Jimmy. Ka ahoana, vonona ve ianao? Eny e, na vonona aza tsika dia tsy maintsy miera amin'i dadatoa ka. Dia raha ohatra hoe avelany dia amin'io ihany tsika no mandeha. Tsy azo ataontsika mihitsy mantsy ny varimbariana fotsiny amin'ny zavatra tsy dia misy dikany ohatr'izany ka. Miombon-kevitra aminao koa ny amin'izany. Dia ho entina koa izany Sandrine amin'io? Eny e, ho entiko izy ka. Efa mahatsikaritra zavatra hafahafa ihany mantsy aho ato tato ho ato. Sa diso ve izany? Tsia, mangina Raozy a, manany any indray ianao ity ka. Fa tsy tianao kosa ve raha Sandrine ny zaobavinao e? Oadray, tena tiako ka! Dia tiako koa raha Jimmy ny zaodahako. Mahasosotra! Tena faly sy mitotorebika daholo ery ny olona ato izany e! Aa, izany tokoa. Fa Rose hoa mbola tsy nitsangana nandihy mihitsy e. Ka izany e, tsy mahay mandihy e. Andao fa ampianariko ianao e. Sady matahotra an'io piste malama be io aho. Misolifatra eo aho vao loza. Oay, izany misy hira milamindamina. Mitsangàna Rose a. Andao fa ampianariko mandihy amin'izany hira izany ianao e. Ary aza matahotra fa tsy mianjery izany ianao hoa. Mihazona mafy amiko fotsiny. Ndao. Mahafinaritra ery izany miara-mandihy aminao izany Rozy a. Satriko foana hiara-handihy aminao. Izay fa tapitra ny hira. Saika tsy andriko ny hahataperan'ilay izy marina. Hay tena matahotra mihitsy izany ianao mamikitra mafy amiko iny e. Ie, matahotra ny hisolifatra aho dia ianao no mifikiriko mafy. Heveriko fa tena zavatra hafa aza ka tena efa mba faly ery aho. Mafanafana izany resakareo izany e. Ie, tena mafana tokoa. Ka tsy aleo ve handeha amin'izay tsika sa. Ary aiza i Sandrine? Ah, efa miandry eo ivelany eo izy ka. Ndao ary e! Andao Jimmy a! Ndao e! Jeren'i Rozy ange ireto sarin'izy mianadahy e! Tena efa lehibe sahady e! Izany tokoa! Na dia izay 2 taona nandaozantsika azy izay ihany aza ve? Fa ity hoe Rosalie marary araka ny nolazain'i Neny tao amin'ny taratasy. Ee, ny hadalany ihany hono Neny no mankarary azoko. Marary fo amin'izao karazan-dehilahy rehetrarehetra izao. Dia tena tsy misy saina mihitsy raha i Rosalie ireny ka. Tsisy saina mihitsy. Hita sy fantatra izao fa aretina efa betsaka sy miparitaka amin'izao fotoana izao dia mbola manao sipa sy misolosolo lehilahy foana. Fa angaha raha tsy voa ho fay e? Leo ho fay ihany. Dia raha sanatria voan'ny sida eo izy dia ahoana? Loza anie izany e! Izany tokoa aloha e! Ka inona ary no tokony hataontsika aminy e? Reny niteraka antsika ihany mantsy izy iny na dia tsy niraharahantsika aza hatramin'izay. Tokony hiteny aminy ihany tokoa isika dahy e! Izay mihitsy. Hanoratra amin'ny taratasy na hitelefaonina, sao mantsy hisy tsiny ko. Ary sao koa hanenenantsika ny tsy fanaovana izany. Marina tokoa izany ka. Ka aleo taratasy no alefa any aminy mialoha e. Raikitra izany e. Manao ahoana Rozy? Manao ahoana Jimmy? Ka inona ny vaovao? Tsy misy ambara e. Fa zao, afaka ihany ve Rozy amin'le fanasako anao iny? Le hiara-hisakafo aminay eny an-trano? Niera tamin'i dadatoa tokoa dia navelany. Ha! Faly be aho. Ary ho faly koa Carole anabaviko fa te hahita anao mantsy izy. Marina ve? Marina e! Tena nilaza koa izy hoe tiany ny raha vehivavy malagasy no vadiko. Fa tsy tiany izany raha manambady vazaha toa azy ianao? Aa, izany kosa aloha tsy nanontaniako e! Fa hitany ange ilay sarintsika efatra mianadahy iny e! Nasehonao azy? Ie! Dia hoy izy hoe tsara tarehy sy bikàna hono ianao sady Mahafatifaty be azy mihitsy. Hay! Mahita lazaina koa ny anabavinao izany. Ka marina kosa ange ny azy ry Rozy e. Mahafatifaty tokoa ange ianao ity e. Ary raha mba ianao mantsy no ravako ny tokantranoko rahatrizay a. Oay! Toa misento be mihitsy ianao ry Jimmy. Ah, ny mieritreritra anareo handeha no mampisento ahy toy izao ry Rozy a. Fa tena malahelo ny handehananay tokoa ve Jimmy? Very namana aho ilaozanareo, indrindra fa ianao, izay tena mifanerasera amiko matetika toy izao. Fa Jimmy kosa angaha tsy mieritreritra ny ho any Mada intsony e? Mbola tsy haiko e. Andray kosa e! Raha toa mantsy ka. Ka. Ka manaiky ny faniriako izay olona iray izay an, dia mety ho antso ela koa hanaraka azy. Olona iza izany ry Jimmy? Ary fanirianao inona? Ianao. Za? Eny e, ianao. Tsy haiko kobonina intsony ry Rose ilay hafa ato am-poko a. Hatramin'ny nahalalako anao nefa nitsiry tato am-poko ilay fitiavana anao. Tsy sahiko naboraka anefa izany fa toa matahotra aho. Nampijaly ahy anefa ny fikotrehana lavan'izany tato am-poko tato. Ka ankehitriny asa na ho fahadisoako Rose ny hilazako fa tia anao aho ary vonona ny hampakatra anao ho tokantranoko. Jimmy. Ataoko fa tsy fahadisoanao izany. Sambany indrindra eo amin'ny fiainako no nandre izany teny mamy izany. Ny tsy fantatrao dia efa ela na izaho na i dadatoa na i Robena no nahatsapa fa olona nanam-pitiavana ahy ianao. Izany ve? Marina e! Ary dia mamazivazy ahy foana izy mianaka. Ary tsy afeniko akory Jimmy fa tia anao aho. Rose, Andray izany hafaliako, avo ny lanitra ka tsy takatro marina. Marina ve? Andray. Fa aleo aloha haka ranom-boankazo fa tena mafana izany resatsika izany. Izany tokoa, ary andao tsika roa mihitsy ny hiaraka haka azy e, tsy tiako hisy segondra iray intsony mantsy ho banga eto amin'ny fiainantsika. Ndao ary e! Andray. Tena tsy mety mahita tory mihitsy aho izany fa any amin'ny tsy mifoha foana ny eritreritro sy ny saiko. Manambara izany fa tia azy tokoa aho. Izy koa ve izao any mba toa ahy izao e? Hmm, dia hanambady tokoa ve aho rehefa vita ny fianarako e? Efa nanaiky ny tenin'i Jimmy aho ary any Mada no hanaovana ny fanambadianay. Ho hafaliana tokoa angamba ny ain'i Neny raha fantany fa hanambady olona mba manana ny maha izy azy aho. Ary hendry ihany koa fa tsy jiolahim-boton'olona. Humm! Ohatry ny tsy andriko indray izy izany. Ilay fotoana isalorako voaly, hampakaran'i Jimmy ahy, dia tsy maintsy hiteraka izany izahay aorian'izay. Ary eto telo no isan'ny zanakay sy Jimmy. Esy e! Izany nofinofiko sahady e! Misentosento fotsiny aho ity. Ary tsy mety mahita tory mihitsy. Aleo hiarina eto mihitsy aho ka te hijery fahita lavitra. Fa inona ny hihobohanao ato Rosalie a? Mba maka aina ry Neny a! Ary efa hitanao ve ny taratasy avy any amin'izy mianadahy? Tsy efa hitako e! Ho avy ato ato hono ry zareo. Izany indrindra. An! Ka ahoana ny hevitrao amin'ny tenin-drainao tao anatin'ireny taratasy ireny koa? Dada koa ohatran'ny tsy misaina. Olona efa tsy hita popoka taona maro ireny ka mbola raisina sy atoro trano aty ihany. Ka mba te hahita an'ireo zanany kosa izy ko. Esy! Esy! Zanany zanany! Mahatsiravina! Ka naninona no tsy nojerena hatramin'izay? Ka mitovy ihany anie ianao sy Robert, Rosalie a! Samy tsy niraharahan'ireo naterakareo ireo. Sy neny koa faly ny hanakiana ahy foana. Ka marina izany ko! Za aloha tsy manome tsiny ny rainareo raha nanoro an'i Robert any aty izy e! Iza no mahita raha mba hanonitra ny tsy vitany amin'ireo naterany amin'izay izy? Tsy heno hoa e! Za foana no diso lava izao. Tsy misy faly hanadiso anao izany eo Rosalie a! Ny zanaka tiana no anarina sy tenenina fa tsy hoe faly hanakiana anao foana izay. Hatory aho ka. Eh, aleo koa ara handeha raha izany ko. Efa miteny aminao aho Robert fa tsy te hiresaka aminao ary tsy te hahita ny salova-tavanao akory aza. Inona no mbola idiranao aty an-tranoko aty e? An? Eny e! Fantatro ange fa tena feno fahatezerana amiko mihitsy ianao Rosalie e! Nefa ve dia adinonao ny fahiny? Ireo fotoana mamy niarahantsika sy nifamborahantsika fitiavana isa-minitra? Seza an'izy hoe fahiny. Ary efa lahy antitra io koa ka mbola mivetsovetso fitiavana e! Mamy e! Santy môla! Ah! Fa angaha Rosalie rehefa antitra ny tena dia avelana araka izany koa ny fitiavana? Tsy hita amin'izany teninao izany fa mbola ireny tsy manaiky ireny mihitsy ianao, tovolahy be taona. Ny fitiavana anao foana Rosalie no mbola tena mibahana ato am-poko ah! Indrindra fa izao fahitako anao izao vao mainka miredareda ilay izy. Tsy azonao anaovana kobaka am-bava sy ronono an-tavy ary Robert ah! Any amin'izay manaiky anaovanao izany any mampandredrisa! Sady za koa nge tsy tia anao intsony e! Eh noa Rosalie keliko ô! Dia ahoana izany ny amin'ireo zanatsika efatra ireo? Efa natsangan'i Dada sy Neny ry zareo e! Efa izy mivady no ray sy renin'izy efatra mianadahy fa tsy za sy ianao intsony, mazava? Isika niteraka fotsiny. Humm. Za anefa amin'izao fahatongavako izao dia nikasa hanangana azy ireo. Tsy tara loatra. Mbola tsy maintsy asiana resaka ny amin'izany Rosalie fa aleo aloha hijanona eo ny amin'iny. Resaka inona indray e! Fa voadonan'ny resaka tany amin'izay naleha tany angaha ka ty no miala vokona? Humm-ts! Tsoriko aminao fa raha mbola za koa no niteraka azy efatra mianadahy ireo dia manam-poizako koa efa lasan-kary. Ny zanako tsy omeko hatsangatsanganao izany. Hatramin'izay izy ireo napetrapetraka taty ko izao vao hoe hatsangako hoe hatsangako. Humm. Aleo aloha hidina any amin'i Neny fa tena miakatra afo be ianao izany. Izay koa ny fahendrena e! Ary aza manantena ny ho tafakatra aty intsony. Dia tsy mampaninona anao tokoa ve ry Neny ny hijanonako eto aminareo mandra-pahatongan'izy dahy zoky? Hum, tsy maninona re raha izay hipetrahanao eto e! Sady efa ho herinandro koa anie sisa dia ho avy izy mianadahy e! Ohatry ny hoe nahay naminany mihitsy aho hoe amin'ny fotoana hahatongavako aty dia ho avy koa ireo zanako. Nefa ange dia tsy fantatro mihitsy na dia ny nandehanan'izy ireo tany an-dafy aza e! Hatramin'izay taona maro izay dia tsy nahare n'inon'inona momba ireo zanako ireo mihitsy aho. Fa hono tokoa e! Taiza foana tokoa ianao hatramin'izay no dia tena tsy nahatsiaro an'ireto zanakao mihitsy? Eny e! Tena diso tokoa aho aloha tamin'ny tsy niraharahiko azy ireo e! Rosalie no nanao ny nataony sady nahatezitra ahy, dia ireo zanako koa no tsy niraharahiko. Nefa ankehitriny dia hanonitra izany aho. Araka ny efa fantatrao moa dia mitety faritra maro aho e! Dia izany foana no nataoko hatramin'izay ary efa saika voatetiko mihitsy ange ity Madagasikara ity e! Hay ve? Ny mahafinaritra aloha dia ny fiheveranao ireo zanakao indray e! Ny fandraisanao andraikitra amin'izy ireo. Re, ary miantso antsika anie Miora izany e! Efa vita angamba ny sakafo fa andao amin'izay aloha hihinana e! Andao ary e! Aiza ho aiza izao no misy azy dahy e? Mangitakitaka ahy izany ry Neny hahita ireo zanako. Mety tsy hahafantatra ahy izy ireo. Ie, izy aloha dia izay mihitsy e. Fa aza mitaitaina ambony ihany e, ho avy ireo. Fa ity Rosalie dia tsy hitsena azy ireo akory. Ee, ny azy angaha mahagaga e. Mody ianao no nialany vokona hoe rehefa mandeha hono ianao dia tsy handeha izy. Ndray, reny, reny izy dahy, reny e! Roseline, Robena, aty e! Aty izahay! Neny, Neny, manahoana Neny? Manahoana izany zanako izany an? Traretinareo anay. Ary Ela izany an. Ary aiza izy dahy sy Rosalie ry Neny e? Fa io aloha io ny rainareo e! Io, io aloha rainareo. Reo izy dahy Robera. Rainay? Ie, io ny rainareo niteraka anareo. Za tokoa no rainareo ry Robena sy Roseline ary tena faly be aho mahita anareo zao ko. Andray ry rankizy. Fa ndao amin'izay ary aloha ndeha hody e. Dia any an-trano tsika miresaka misimisy kokoa. Ho faly izao reninareo. Ndao haka ny entana ary aloha. Faly tokoa izahay mahita anao izao ry Dada a! Tsy asiana resaka lava be intsony fa aleo fiainam-baovao amin'izay no hobanjinintsika e! Marina tokoa izany tenin'i Rose izany ka! Tsy misy madilana ho tetenana intsony. Fa lazao amin'izay ilay vaovao mahafaly avy aminao ry Rose e! Vaovao mahafaly hoe ry anakisany e! Inona aloha izany e? Be vazivazy ery anie Robena io e! Fa izao ry Dada sy Neny a! Na tsy eto aza aloha i Rosalie dia ho lazaiko ihany ilay izy e. Eny hoa e. Tsy izany fa fa hanambady aho e. Ha? Hanambady? Andray! Marina ve aloha izany e? Ah, vazaha ve? Gasy ihany ka. Ary mbola any Paris izy amin'izao fa mbola hiakatra ihany. Hay! Dia miandry ny daty hirosoan'izy ireo aty amintsika. Ka ahoana hoy ianareo amin'izany ry dada sy neny? Ah, za aloha anaka dia mitsodrano anao ary tsy hanakana velively e. Eh, soa ihany fa tonga taty aho anaka. Eny hoa. Saika tsy nahita ny hanambadian'ny zanako vavy matoa ary saika tsy hitantana azy koa. Ndray! Soa ihany. Ary dia mitsodrano anao koa aho dieny izao anaka. Tsy ho azo tsampona sy ho tahian'Andriamanitra anie ianao ary Ianareo zanako rehetra ihany koa e! Eh, misaotra dada. Dia misaotra indrindra ry dada. Ary hono hoa, rahoviana no tonga ity dadatoa Roger anareo? Ah, afaka tapa-bolana. Zany an? Ah, mbola tsy manambady tokoa moa Roger any? Dia asa tokoa re na rahoviana na rahoviana izy iny mba hanambady nefa ange efa 40 taona mahery e! Tsy mba henohenonareo ve rankizy e? Ka aleo tokoa tsy mitsabaka ao anaty fanambadiana raha mbola tsy vonona amin'izany fa sao tafiditra vao hanenina ko. Dia ireo taranaka no mijaly rehefa misy izy ireo amin'izany. Fa mba lasa aiza tokoa ity Rosalie e? Eny hoa! Ka tsy lasa any amin'ny ville indray izy? Ah, mba mampime ahy koa izany fiteninao azy izany Roseline. Tsarovinareo rankizy fa reninareo foana izy iny na adala na hendry. Ka zay anie ry dada dia azy fony. Ary efa nanoratra taratasy fampisainana ho azy foana aza zay tany andafy. Nefa tsy nisy nasiany valiny ireny. Marina izany e! Za aloha malahelo ihany amin'izao tsy maha eto azy izao e. Endre rankizy a! Mivavaha foana fa tsy maintsy mbola hiova ihany izy. Enga anie ka. Manahoana Rosalie? Manahoana? Asa na mety nahatezitra anao ve ny namaky ireny taratasy nalefanay dahy ireny? Tao mantsy izay dia niniany niteny anao hoe Neny. Fa ireto aloha misy fitafiana sy kiraro sy firavaka e. Novidiako manokana mihitsy izy ireo anao. Ka asa na hatonina anao izao ilay kiraro. Nefa inoako fa mitovy pointure ihany isika mianaka. Tena tsara tokoa izy ireo a! Ary inoako fa hanendrika anao. Misaotra betsaka. Hono hoa, mba mahafaly anao ve izao hanambadiako izao? Ka efa lehibe nge ianao ka maninona koa raha manambady e? Eny e! Fa mba mahafaly anao ve hoa e? Eny e, mahafaly ahy. Ary mahatanteraha hatramin'ny farany e. Ah, faly be aho. Ary misaotra betsaka. Ary, ary mba mahazo manoroka anao ve aho? Tena faly be mihitsy aho mantsy e, amin'izany teny mamy lazainao izany. Tsy maninona. Mbola misaotra betsaka ihany koa. Fa Andeha vetivety aloha an! Ndao ary e! Fa inona ry Neny ny tsy hivoahan'i Rosalie eo an'efitranony eo a? Eh eh! Dia hatramin'izay nijanonany tamin'ny asany izay dia io mihiboka ao foana izy. Raha tsy izany dia reny mandeha any amin'ny namany any. Dia vonona ny hanatrika io raharahan'i Roseline io ve izy? Hanatrika izy ka! Hay! Za koa aloha nilazany fa hanatrika izy e! Sao mantsy hoe eto aho dia tsy hanatrika izy. Dia raha izany ve dia inona no ataon'i Dada? Eh, izay hahafaly anareo zanaka no ataoko e! Marina tokoa izany e! Fa hono tokoa an! Ahoana tokoa moa no fomba ahitan'ireo olona ireo ny aty amintsika ry Roseline? Efa nomeko azy ny adiresintsika ary natorotoroko azy tsara ary nolazainy fa tsy dia ho sarotra aminy loatra ny hahita ny aty fa toerana efa nalehany ihany hono taty ko. Ay kosa. Ah, fisehoana sy vodiondry fotsiny moa ny amin'io fotoana io. Hum. Dia mety ho tapa-bolana aorian'izay raha ela indrindra ny soratra sy ny mariazy. Tsy maintsy atao haingana ihany mantsy ny raharaha fa i Jimmy mbola hamonjy ny asany any Paris sady izaho koa araka ny nambarany. Mbola asainy henoy ny fianarako raha tonga any Paris indray izahay. Dia mety ve izany ry anaka? Tsy hanelingelina ny amin'ny fikarakaranao ny tokantranonareo ve ny mbola hianaranao indray? Alamina tsara ny fotoana rehetra ry Neny a! Sady izaho koa na antitra aza ka mbola misy mampianatra dia vonona foana e! Ah, mba mampime ahy koa ianao ity anaka. Misy mandondona izany. Eny tokoa an! Hay, mety ny raibenareo re rankizy fa andeha voay an! Mety efa ho tonga izy izany ko. Tena i Dada tokoa! Dada! Mandrosoa Dada! Mandrosoa! Le rangahy vadiko e! Dia tena tsy ho avy tokoa ve i Sandrine androany Robena? Amin'ny mariazinareo hono izy tsy maintsy tonga e! Araka ireny lazainy ireny ange dia tsy maintsy mivatana any amin'ny ray aman-dreniny any Toamasina aloha izy vao maka aty e! Fa efa taona maro loatra mantsy hono no nandoazany azy ireo ko! Dia rehefa vita izany ny anay dia mikarakara ny anareo indray koa ianao an! Rehefa manana anton'asa tsara vao miroso amin'izany re ry Rozy e! Sandrine koa nanaiky an'izany ary vonona ny hiandry ahy. Efa ao am-bavahady ao ny olona ka dia efa miomakomana nareo dahy e! Mitaitaina be aho izany. Ahh, tongia Rozy a! Hahita le olon-tiana indray ve vao hitaitaina nareo ko tsy. Tsy ao aminao mantsy ny toerana ka hainao ery ny miteny izany an! Zay fa lasa kely aloha aho e! Ary mitonia tsara. Eny e! Tena tsy very tadidy mihitsy aho fa tranon'i Rosalie ity hidirana ity. Mandrosoa ary tompoko ô! Mandrosoa amin'ny lalindalina re! Mandrosoa e! Mandrosoa. Misaotra tompoko ô! Io ary hoa! Fa inon'i Rosalie ary Rozy? Ary na ny anarany aza ange dia mitovitovy e! Mandrosoa re tompoko ô! Mipetrapetraha daholo re nareo e! Izany tokoa e! Mipetrapetraha! Mandrosoa tompoko ô! Aza mihafahafa e! Andray! Ty eto ny maman'i Rosalie. Ary, ary iny, iny Rosalie. Dry! Hihaja! Hihaja! F'inona mbola idiranao aty an-tokantranonay e? Lehilahy mpamitaka! Rosalie! Mangina ianao ry Neny a! Tsy te hanio hijanona eto aho na dia iray minitra aza! Lasa ianao mivoaka e! Eh, mba menatr'olona re Rosalie a! Fampakarana ny zanakao ve dia izao no ataonao an? Fampakarana an-janako tokoa fa raha tsy mivoaka io lehilahy mpamitaka io tsy mitohy ny lalonana eto! Ohatra e! Fa, fa, fa angaha ianao efa niteraka Rosalie? Ho henonao izany e! Ny lalana mivoaka io varavarana nidiranao io zorana! Ary ohatran'ny misy mikotaba be anie ato ambany ato izany e! Eny tokoa, aleo hoe jereko. Fa inona no dikan'izao kotaba be izao e? Reninao ihany io Robena a! Robena? F'iza ny reninareo e? Rosalie ka. Inona no isikotsikiranao an'izany e? Efa tsy tianao intsony aho. Aza rarahina intsony ny fiainako. Ary abaribariko aminao eto mason'ny fianakavianao rehetra f'efa efatra mianadahy ny zanako. Io, io ny lahimatoa ary Roseline ny vavimatoa. Dia iretsy ny faralahy sy ny faravavy. An? F'angaha efa mifankahalala nareo sy Jimmy e? Io no saika haka vady ahy nefa nilaozany aho. Ary izy ity anarany teo? Ka io olona ivazavazanao io ange no haka vady an'i Rozy e! Ray re ny lanitra o! Ie, za, za le izy ka! Tsy aritra intsony dia nidina aho. Fa misy inona ato e? Rozy? Jimmy, fa maninona ianao no tera-tsemboka be toy izao? Loza ity Rozy a! Loza e! Loza, tena loza mihitsy. Mipetraha ianao fa tena hajaritaka ity ka. Dia rava maina ny fampakaram-bady. Eish, toe-javatra tokony tsy hisy mihitsy ireny e. Raha mba tsy nidinao hatrany mantsy izay ry Neny a, ary nampahalalanao an'iny Haja iny raha fony mbola niaraka nareo dia an, tsy hisy velively mihitsy ny ohatr'ireny ka. Izany foana ange no tenenako anao Rosalie fa mbola hanenenanao ihany ny zavatra ataonao e. Raha tia moa ka ratsy fitondran-teny Roseline dia efa mety nisy firaisana ara-nofo tamin'iny Haja iny dia tena ho zava-doza mihitsy. Menatra anareo rehetra aho e. Toa nanao azy tsy ho tratry ny aloka anefa ankehitriny mivaly amiko tsikelikely ny ratsy nataoko. Mifona aminareo efatra mianadahy ary mamelà ny heloko. Tsy hanao toy ireny intsony aho e, ary raha sitrakareo dia mba antsoy hoe Neny aho fa reny niteraka anareo ange ahy e. Eny e, mba hiteny kely aho. Aleo hiravina any ireny rahon-tatao ireny, fa aleo mba hibaliaka indray ilay masoandro. Enga anie ko lohataona mandrakariva eto anivon'ny tokantranontsika. Neny Rosalie, efa ela no nanirianay rehetra hiantso anao hoe Neny, sa tsy izany ry Stelda? Marina tokoa izany Neny. Angamba ho gaga Sandrine raha handre ny fiovan-javatra. Fa angaha mbola tsy nolazainao azy tamin'ny telefaonina tamin'izy niantso nilaza ny nahatongavany? Ah, tsy niteny aho fa aleo aty vao hazavaina aminy amin'ny antsipiriany ka. Izany tokoa moa ny anaran'ilay zazavavy vao alainao vady, Robena a? Ah, eny ry Neny, ary mahafinaritra ange ny mijery anareo sy Dada milahatra ohatr'izao e. Sy ianao ity koa Robena tsy. Marina tokoa ny lazain-dRobena. Tena mahafinaritra be ny mijery an'i Dada sy Neny. Mba mahita ho lazainy koa ireto zaza ireto ka. Iny, iny Sandrine, kopakopay izy Robena a! Ah, kopakopahana? Any indray! Ity zazavavy tsara tarehy be ity ve izany? Iny indrindra ry Neny. Jereo izato fitsikiny. Koa raha tsy izany ve ho babo ny zanakareo? Hita hoa! Tena zana-javatra ity izy. Ary, ary Dada toa tsy mba faly e! Fa toa mivandravandra fotsiny. Tena, tena tsy faly tokoa aho. Tena tsy faly fa i, i Sandrine mihitsy ity. Sandrine, zanako tamin'i Monica any Toamasina. Ah! Dia niteraka zava-doza avokoa ry dada sy neny nataonareo mivady ka. Mpianadahy izany za sy Sandrine nefa nikasa hivady. Eh! Soa fa teto aho Rakisy. Inona koa izany fa tsy rava maina ny amin'i Sandrine sy Robena? Tamin'ireny fivezivezeko ireny no niarahako tamin'i Monica. Ary telodahy ny zanako. I Sandrine ny vavimatoa. Mbola tany Toamasina no nalefan-dreniny hiasa tany France i Sandrine. Taty aoriana anefa nisy ny tsy fifanarahanay dia niala tany Toamasina dia niverina tany Toliary ary nitady anareo zanako. Aa aa ok zay ka, ok zay, ok zay fa raha sitrakareo ry dada sy neny a dia aleo fiainam-baovao amin'izay no izy e. Fiombonan-kevitra efatra mianadahy ireo ny hikambananareo amin'izay. Sandrine moa io hoe zanakao dia ho zanakao foana izy ry dada ary ho raisinay ohatran'ny hoe mpiray tampo aminay mihitsy ka. Sa ahoana ny hevitrareo mivady e? Manaiky aho raha izay no tianareo zanako e! Efa be loatra koa ny tsy nety vitako e! Manaiky aho. Manaiky amin'ny foko manontolo. Eh, tsy hitako intsony izay teny holazaina e! Menatra ny tenako aho, ary menatra anareo rehetra ihany koa, ka ho fanehoako fitiavana aminareo voalohany dia ny fanekena izay fanirianareo. Ary i Sandrine ity tsy miteny, tsy mivolana. Mbola tsy mahita ho lazaina izy angamba fa tampoka loatra ny zava-niseho androany ko. Eny e, andao amin'izay re rankizy hisakafo a, izay ihany izao no mba hitako azoko lazaina ko. Izany hoa fa tsy fa noana mihitsy. Dia tantara ratsy tokoa no nitranga tao anatin'ny taona maro, ary fiainana tsara sy nilamina kosa no nisolo izany taorian'ireny trangan-javatra maro ireny. Za sy Robera no mpivady vao, ka dia nisy lanonana tao aminay satria dia nisoratra mihitsy izay. Hitako toy ny sifotra nalandoha mihitsy i Haja raha vao tsy tanteraka ny fanambadiany an'i Rozy zanako. Tsy maintsy misy valiny tokoa ny ratsy atao e! Ary ho ratsiratsy foana aza ny valin'izany. Nanana zanaka hendry tokoa aho ka nanaiky izay tiany nolazaina taminy na i Robena na i Roseline. Eny fa na dia mafy aza izany hoe hamoy fitiavana voalohany izany teo amin'izy ireo. Ary dia niara-nandeha tany Toliara izay mianakavy hatramin'i Sandrine zanak'i Robert, mba hiala voly sy haka rivodrivotra koa e! Dia nifandray am-po tanteraka izay rehetra. Fiainam-baovao no niarahana fa efa lasa ny zavatra taloha sy ny tantara ratsy rehetra. Gasy tany Taragasy. Nentin'ny ditra. Nosoratan'i Soza Marie Yolande. Novelomin'i Faniry, Sophie Ravelomanantsoa, Soza. Niaraka tamin'i Christophe Rabearimanana, Tahirintsoa, Solofo José. Nandray feo, Mamy Andriamaroniaina. Nanatontosa, Andry Raharison.